Tena quartier! Inona ary ty mandondona olona mivoha maraina ty e? Mba jereva lalana fa tsy portable iny lalaovina any an-talana iny e! Mankaleo be! Karaha lagilagy ndraiky anao maraindraigny jiany, nagnino manao ty? Ary aiza moto-nao anao ka tsy nitondra moto niany? Ah, sakana polisy zay mihitsy ny mampaharomotra ahy. Sakana polisy aho dia nalain zareo ny moto-ko nefa za manao casque. Tsy en règle anao dikan'izegny matoa nalain'ny polisy moto-nao. Sem voanao zay ra Christian a! Enao sy le polisy mitovy mihitsy nareo aza miditra am fiainako nareo a! Mitovy daholo, inona ny idinareo am fiarako e? Inona idiranareo am fiainako? Ary misy idiriko fiainana anao anao e! Anao mitantara hoe moto anao samborina de tsy en règle zay oza zegny. Tsy en règle inona? Aza mba miditra am fiainan'olona a! Afaka ampitso aho maka moto-ko any, ataoko fantany tsara hoe vehivavy aho. Nareo miditra am fiainako loatra nareo. Afaka ampitso aho mandeha ny règle ko de alaiko any moto ako ataoko vatany tsara en règle ako. Mazava? Zaho mpandeha.